tsy miravoravo tanana isika io no teny filamatry ny firenena amin'kambana entiny manantanteraka ny asa manandraikiny izany rahateo no ambety tenin'andriamatoa Antonio Guterres sekretera jeneraly ny Nations Unies tao anatin'ny afatra nampitainy tamin'ny alalan-dramatoa Violette Kakiomia 70 ny sehatra hiasan'ny firenena amin'kambana ao anatin'ny ODD na ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy hifarana amin'ny taona 2020 amin'ny fanarahana amin'ny politika ampireneny ny fanatanterana ny asa rehetra amin'ny faritra tsaran'i Madagasikara izany ny zavatra miandratsika satria ao anatin'ny fotoana fidanina dia rehefa tafatsanga izay governemanta rehefa avy eo dia manohy ary mampiditra zany rarim-pamena rehetra zany ao anatin'izay politika vaovao mafantsoaantoka tamin'ny hoe tanora mandray anjara amin'ny fahalemana ny fankalazana ny 70 taona nananganana ny firenena amin'kambana nisy ny lohabary andasy ny fantoka tamin'izany ministra masoivo tanora solotenan'ny firenena amin'kambana sy solotenan'ny FMF no mpandray anjara manana ny fomba entiny ampandraisana anjaran'ny tanora amin'ny fampanjakana ny fahalemana ny fanjakana malagasy raha tsy misy ny ataoko hoe ny rariny sosialy ny justice sosialy dia sarotra tokoa ny fametrahana ny tanora eo amin'izany sehatry ny fametrahana fandriam-pahalemana zany izay no ataoko hoe ny sotoavina izay napetraka eo amin'ny firenena amin'kambana fa misy politika ampirenena amin'nytontolo izao mahakasika ny tanora ary politika io mifandraika amin'ny zavatra maro dia maro ka eo fanatanterana an'izany politika ampirenena zany a dia mandeha anjara amin'izany a ny ministere rehetrarehetra ny tsy miakina fanjakana ny société civile ko ary ao anatin'izany koa ny zareo mpiaromizanoko amintsika notolorana marim-pamantarana amin'ny mahamaso ivon'ny ODD sy ny fahalemana azy eto Madagasikara ny ekipa ny bare nisy ankoatr'izay ny fankasitrahana ireo nanao fitafiana nentin-drazana niavaka tamin'ity fotoana ity.